tapakafa 10,000 ariary na 250,000 francs ni sara ni renouvellement ni bajaji na ni fanavozana ni lisansi ni bajaji wa ni taona ena mbini furusuarivu. Ra 80,000 ariary na 400,000 francs kous ni renouvellement na ni fanavozana ni lisansi ni bajaji wa ni taona fito mbini furusuarivu. Iu nu didi na voka ni ficharana ifanovana amu ni fanzakana. Andwani talata fasivu ni vula na me taona fito mbini furusuarivu. Mbula mjana u 400,000 ariary kous wanjevo aka lisansi ni bajaji eni mkomini. Nana pakifte zan fitarana ni problema ni bajaji si ni komini mazaga ka dimiale ariary nu aluani bajaji amini fama voza na ni fazona ni lisansi. Oui. Alina, dia 2016, vraiment tout. 2016, vraiment tout. Normalement, en 2017, il y a pas 80 000 à la délibération s'est arrêtée, n'a pas ni maire, ni conseiller. Didine Lalane, hamoka arrêté, mi kasika eu licence na bajaji, ni bentanana, ni majanga amzofto na izou. Ni bentanan, izay efa matetika no tsy mampiatra ny didim-pitsarana mivoaka mikasika ity raharaha bajaji ity. Ho fampiarana le izy zany a problema hatramin'izay zany bras de fer koa zany tsy mety mandray délibéra tsy mety mandray arrêté ho fampiarana délibération zay mametra ho 5,000 ariary zany bentana. Fa eto zany za mandefa afatra hoe ny lalàna dia tsy maintsy ny bentanàna mandray le arrêté ho fampiarana ny 5,000 ariary raha tsy zany dia paralyze ny commune ny Manjanga. Manoloanan'ireo efa nandoha ny lisansy na bajaji na ny renouvellement tamin'ny taona 1950 ny commune sy ireo efa nandoha no tokony mifanaraka amin'izany. Misaotra ny fitsarana atao amin'ny ady atao amin'ny sana amin'ny ady amin'ny fanjakana ity satria hitanay fa tsy mitanila izy ireo zany hoe navoaka ny tao daholo ny marina rehetra de ho an'ny lalany Amborovimo zany mbola ankoro mbola mitohy le ady fa mino zay fa tsy maintsy andresy satria inyny zavatra efa nisy didy navoaka ny fitsarana teto taloha fa hoe bajaji tsy azo sakisakanana mandehany fa mbola mpandinihana azy moareo de aloha izanao asany amin'ny fomba milamina. Ny makasika ny fangatahan'ny mpamily bajaji ny hahazo fahazahoan-dalana ho any Amborovia kosa dia mbola tsy namoaka ny didy mikasika izany ny fitsarana ifanaovana amin'ny fanjakana. Amin'ny ankapobeny dia fahombiazana no azo ny mpamily bajaji manoloana ny fananarotana saika ataony bentanàna ny Mahajanga amin'ny fampiakarana ny renouvellement ny lisansin'ny bajaji izay nampikaikaika ny vahoaka teto atapitanàna ny Mahajanga.